Asa ataoko amin'ny posiposy zany dia tout ce qui est montage de cadrage, de ndraindraika magnano son kely, de ndraindraika magnano photo fa efa misy spécialiste an'izany aminay akato. Tegna misy ambiance be aminay aty a, zay mahay mifagnaraka na mitsara na miratsy, ake foagna équipe-nay reo. Fier be, faly be zany toatra amin-jareo. Inoako amin'ny orinasa posiposy ty dia hitondra avo be lazan'ny posiposy zany mba ho regniny zao tontolo zao hoe misy posiposy zany any Madagasikara akany. Asa ataoko amin'ny posiposy. Za zany responsable d'administration ny posiposy zany hoe mikarakara resaka taratasy, enregistre facture, migérer banque, sy ny raha jiabijiaby mikasika ny administration société. Ny rythme-ko, zay ny bureau-nay somary écarté na ville, nefa ny raha jiaby lavitra ville. Za zay entre ny bureau, mandeha amin'ny banque, mandeha amin'ny contribution, ndraindraika magnano déclaration knapsa sy omsi, knapsa sy omsi. De raha rythme zany ny azo lazaina hoe tegna agnatin'ny henjakenjana kokoa. Satria tsy vitan'ilay magnano administration fa ndraindraika koa multitâche. Magnalaka sary ndraika nianatra vao nagnano cadrage takatokato dia magnampy an'ery zalahy magnano cadrage mandeha malaka sary agnatiny hoe rythme zany ny asa tsy ary agnatin'le tiako satria za tsy tia mipetraka dia rythme zany le asa dia amin'ny fitiavako ananjy. Aminay akato azo lazaina hoe tsisy boss satria efatra manata zay efatra manata samy manana ny anjara asany précis. Dia azo lazaiko hoe samy magnano bossny amin'ny asan'andro marina hoe misy règlement agnatin'ny entreprise mifehiny tsiraikiraiky fa amin'izay hoe samy manana anjara asany zay samby ny bossny asan'andro samby migérer asany jiaby. Ny vina enjana be vina raha société posiposy volagny. Ny vinako zany ohatra hoe agnatin'ny 5 taogna iroborobo zany société posiposy zay zao efatra manadahy fa agnatin'ny ohatra hoe afaka 5 taogna efa 50 manadahy zay masa posiposy satria maro ny projet, maro ny asa atao, maro ny tournage atao, tsy hoaraka tsony dia tsy maintsy mirecruter 50 zay agnatin'ny 5 taogna ary 50 mafitrika karaha ataon'ny efatra manadahy. Asa ataoko amin'ny société posiposy, za zany magnano image, magnano resaka photo, maka sary ary tegna mahay. Tegna tiako zany le maka sary portrait n'olombelona. Fa niditra tamin'ny posiposy dia magnano maromaro ataoko polyvalent zany, magnano assistant image dia magnano technicien son. Ny ora fiasagna normalement zay miasa adiny 7 isan'andro. Fa nohon'le hoe ekipa cool miara-miaigna mifagnaja dia misy ndraindray misy tombony, ndraindray misy moatra kely midepasy, misy fotoana izy latsaka kely. Adiny 7 izy koa adiny 4 maraina dia adiny 4 hariva. Zany hoe ny ekipa efa niteny amin'ny takeo hoe cool mifanerasera zay zany mitondra mpizoky mpizandry. Na dia tsy fantatra tany fiaviagna taloha tagny tsy hay izovy ny aty, izy ny aty, iny raha hay ny aty fa natambatra ny posiposy raika zay dia lasa karaha zoky mpizandry, tsy karama zany fa tegna izy mpizoky mpizandry zay ny fandraisanay ananjy, fangatagna hevitra, fangalagna famavagna problème amin'ny andavanandro mihitsy. Zay fotoagna kely fogna tsy fankahitanay nefa zay vao tsy fankahita dia karaha banga be ny fiainana amin'ny fotoagna tsy fankahitanay igny. Zay ny tegna marina. Ameziko ananjy zany ao tsara ny faneritseranay fiarahamonina zany mazava ho azy milamina. Ny posiposy dia orinasa mpamokatra sary mihetsika sy sary tsy mihetsika. Agnatin'izay sary mihetsika sy sary tsy mihetsika zay dia ny film documentaire, magnano animation efa manomboka miditra amin'ny resaka animation kelikely, magnano fiction, magnano resaka publicité, spot publicitaire igny. Dia mikirakira sary tsy mihetsika koa, magnano dessin sur tablette graphique zay, magnano photographie zay ho ana événement na ho ana mariage na ho ana produit koa afaka agnaovanay sary daholo zay raha azo kitikitiana sary zany e. Zay ny asan'ny posiposy. Posiposy satria misy ny mitarika dia misy manosika avy aty afara. Ny principe agnatin'ny posiposy zany dia tsotra be hoe mifampitarika
mifanosika ho agny amin'ny tsara. Dia agnatin'ny posiposy zay zany ny mpiara-miasa dia mifanao amin'ny raha jiaby ary zay agnatin'ny posiposy koa dia manana an'ilay programme hoe coup de pouce. Io coup de pouce io dia projet raika programme raika entinay manohana an'ireo entrepreneur ireo start-up mitovy aminay toagnana zareo amin'ny resaka communication zany hoe amin'ny asanay dia ho an'ireo zay start-up zany hoe ireo orinasa tantanana tanora na olona efa zokonjokony fa voanomboka dia tahinay zareo miresadresaka mahakasika ny orinasany ahafahan'ny hafa mahafantatra hoe misy an'izany orinasa zany kaiky eto amintsika. Dia rehefa fantan'ny hafa hoe misy an'igny orinasa igny zany hoe fantan'ny client na fantan'ny partenaire zay mety afaka hiara-iasa dia lasa mitombo ho azy ny fahaizan'ny olona n'ilay orinasan'ilay start-up dia mivelatra izy dia mivoatra miaraka amin'izay ny orinasany satria tsapanay zany fa ny communication dia importante be ao agnatin'ny fampivoarana ny entreprise dia zay ny antony tonga le coup de pouce. Omegna coup de pouce izy ampiagna izy mba hivoatra karaha ataonay mivoatra koa. Amin'izao mamokatra sary sy feo ny tanjona magnaraka dia anangana ny chaîne de télévision éducative. Maro ny chaîne de télé eto amintsika fa le resaka éducation matetika asa tavela avafara dia chaîne de télé zany resaka éducation fotsiny, éducation à l'entrepreneuriat, éducation politique, éducation civique, éducation zay resaka éducation zany dia hovoizintsika agnatin'io chaîne de télé izay ijoraka eto Tamatavy ataontsika farafatarany amin'ny 2020 zay ny tanjona magnaraka. Ny vina dia hoe Tamatavy no karazana tanàgnany zany hoe mpamokatra sary mihetsika sy sary tsy mihetsika zany eto zany ataontsika karazana renivohitry ny famokarana sary zay ny vina dia fa tsy ho tanteraka nefa zany raha tsy mifagnampy dia zay foana mahatonga le coup de pouce. Amegna coup de pouce ireo namagna, amegna formation ireo zay mila ary zay koa dia mandigny formation sy information avy amin'ireo namagna izay mikirakira sary sy mihetsika sy tsy mihetsika mitovy aminay zao. Dia ny vina zany dia hoe mba eto Tamatavy no capitaln'izany ny resaka audiovisuel zany raha eto Madagasikara sy eto amin'ny océan Indien mahino moa raha ohatra ka hoe eto Afrika mihitsy zay zany ny vina. Za miteny hoe pouce. C'est un pouce. Pouce.